Dia manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Tsioka avy atsimo atsinanana no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara fa ny tapany avaratra kosa dia ny Zone de Convergence Intertropicale na ny ZCIT. Ho amin'ny rahampitso maraina ary hisy ny sisan'oram-baratra amin'ireto faritany manaraka ireto, faritanin'Antsiranana, Mahajanga ary Toamasina tahaka izay ihany koa ny faritra Bongolava. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia andrahona na andrahona vitsy ihany koa ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara fa hisitraka oram-baratra avokoa ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny misongadina ho amin'ny rahampitso tontolon'ny andro. Ho amin'ny maraina izao ny ambany indrindra dia 15 degré celsius, mazava ho azy any Vakinankaratra mandrakariva. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia 34 degré celsius ho anareo any amin'ny faritanin'i Toliara any. Raha hiampita ranomasina indray ianao ka tojo amin'ireto faritra manaraka ireto dia tsara ho fantatra ihany fa hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitsony any amin'ny faritr'i Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi. Ho lalovan-drahona any Paris sy Seychelles. Hanorana avokoa La Réunion, Johannesburg, Milan, Comores sy Maurice. Hiposaka amin'ny dimy ora mahery 26 minitra ny masoandro amin'ny rahampitso maraina ary hilentika amin'ny enina ora mahery 28 minitra. Dia iny, tompokolahy sy tompokovavy, no mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.